Faly miarabantsika rehetra indray izay mandray an'izao fandaharana izao an-tokantrano. Ny pastera mahery razafindralambo hatrany no mitondra ny fahasoavana ao aminao indray androany. Ny fanahy masin'i Jesosy Kristy ny hitondra ny fahazavan-tsaina izay mitondra fahatankarana ao antsika amin'ny tenin'Andriamanitra rehetra entiny eto androany. Afaka manaraka ny fampianaranay ianao amin'ny page Facebook andro farany sy ny filazantsara na ny YouTube mahery razafindralambo. Ao koa ny site web antofarany.com. Azonao atao koa ny misitraka ny DVD misy ny fampianarana rehetra amin'ny laharana finday manaraka izay miseho eo. Eo mpananganana ny site web misy dikateniny video rehetra izay amin'izao fotoana izao ary ho hitanao eo ihany ny toyany. Teny isan-karazany, teny anglisy, teny frantsay, teny alemana, teny espaniola, teny sinoa, teny japonais sy ny sisa mba anehoan'izany filazantsara izany daholo. Ny olona rehetra eto ambonin'ny tany mba andraisana ianjara amin'ilay tenin'i Jesosy Kristy ao amin'ny Matio toko fa efatra ambin'ny folo andininy fa efatra ambin'ny folo hoe ary hotoriana amin'izao tontolo izao ity filazantsara ny fanjakana ity ho vavy olombelona amin'ny firenena rehetra dia vao tonga ny farany. Ny fanampianao anay ny amin'izany dia efa fandraisanao anjara sahady koa miaraka aminay. Saotranao mialosa ady Jesosy Kristy ny ampitombo avy zato eny tsy manapahataperana an'izany ao aminao. Ampianatra indray tsika androany ny atao hoe fahasoavana. Betsaka ny olona no miresaka sy mampianatra izany hoe fahasoavana izany fa tsy tena mbola matakatra lalina akory ny tena dikany. Ny apôstoly Paoly dia nampitafoana ny asan'ny nofo avy amin'ny lalàna sy ny fahasoavana avy amin'ny finoana ao amin'ny toko dimy voalohany ao amin'ny Galatianina. Satria ny Galatianina dia niverina foana tamin'ny lalàn'i Mosesy. Ny Galatianina toko fahadimy iray manontolo dia mampiseho ny asan'ny nofo teo ambany lalàna sy ny tena fahasoavana avy amin'ny finoana. Ny Galatianina toko fahadimy andininy faefatra dia manao hoe dia tafasaraka amin'i Kristy ianareo na iza na iza izay mitady ho hamarinina amin'ny lalàna efa lavo ny ala tamin'ny fahasoavana ianareo. Dia hoy ny andininy fahatelo ambin'ny folo hoe fa efa nantsoina ho amin'ny fahafahana ianareo rahalahy kanefa aoka tsy hoentinareo anaraka ny nofo izany fahafahana izany fa mifanompo amin'ny fitiavana. Io fitiavana io no tena endriky ny fahasoavana satria ny fitiavana ny didy vaovao nentin'i Jesosy Kristy na hanatanterahany ny lalàna araka ny Jaona toko fahatelo ambin'ny folo andininy faefatra amin'ny telopolo hoe didy vaovao no omeko anareo dia mba hifankatiavanareo. Hoy Jesosy ao amin'ny Matio toko fahadimy andininy fahafito ambin'ny folo hoe aza taonareo fa tonga ao andrava ny lalàna na ny mpaminany, tsy tonga ao andrava fa anatanteraka. Manamafy izany ny apôstôly Paoly ao amin'ny Galatianina toko fahadimy teo andininy faefatra ambin'ny folo hoe fa tanteraka amin'ny teny iray ihany ny lalàna rehetra dia izao tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Ho ihany ny Romanina toko fahatelo andininy fahasivy hoe fanoe aza mitsangatsanga, aza mamono olona, aza mangalatra, aza mitsiriritra zavatr'olona. Mitanisany didy folo ao amin'ny Eksôdôsy toko faharoapolo ny apôstôly Paoly eto. Ambanin'izay didy hafa rehetra, ireo didy sy lalàn'i Mosesy rehetra misa telo ambin'ny folo sy eninjato no tiana lazaina eto, dia samy efa ao anatin'izao teny izao hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Tsy ho resantsika lavabe eto intsony aloha ny antsipirihany momba ny fanatanterahany azy hoe ahoana ny nanatanterahany lalàna noho ny fotoana tsy ampy fa afaka misitraka DVD izay misy ny fampianarana rehetra efa misa efapolo mahery ianao momba ny fiavian'i Jesosy Kristy rehetra sy ny fiambenana tokony atao amin'izany araka ny voalaza teo. Misy lesinao manazava momba ny hoe lalàna sabata tsara lavitra. Antsoy izay amin'ny laharana finday azahoanao anay. Ka ilay fitiavana izay miboiboika avy ao anatintsika no Jesosy Kristy manatanteraka ny sitrapony ao amin'ny fiainantsika satria izy ilay Andriamanitra fitiavana. Hoy ny Jaona voalohany toko fa efatra andininy fa enina ambin'ny folo hoe Andriamanitra dia fitiavana ary izay mitoetra ao amin'ny fitiavana no mitoetra ao amin'Andriamanitra. Ny fanekena taloha mitondran'i Jehovah ny zanak'Israely isika tany aloha dia aloka aloka Jesosy Kristy. Hoy ny Kolosianina toko faharoa andininy fahaenina ambin'ny folo sy ny fahafito ambin'ny folo hoe ko aza vela isy tsara anareo ny amin'ny fihinanana na ny fisotro na ny andro firavoravoana na ny voalohambolana na ny sabata, ny andro sabata no ilazany azy amin'ny dikateny hafa,
aloka ny zavatra ho avy ireny fa ny tenany dia any kristy ndao azavaina misimisy kokoa ary zany aloka tamin'ny tondrana ny zanak'israely zany afahantsika mahazo ny tena tiana lazaina amin'ny fahasoavana rehefa avy eo ny fivoahan'ny israely tao egipta dia aloka ny fanafahan' jesosy kristy antsika izay nandray ny famonjena satria nandevozi ny otitsika teo aloha aloka ny israely nandevozi ny egiptianina zany ny taona voalohany voahan'ny israely tao egipta zany dia aloka ny fibebahana ho antsika tamin'io taona voalohany io dia nanomboka ny monimonina zay tsy izy tamin'ny mosesy ny israely hoy ny eksôdosy toko fa 7:13 hoe ary nangetaheta teo ny olona dia nimonimonina tamin'ny mosesy izy ka nanao hoe nahoany ianao no nitondra anay niakatra miala tany egipta ahafatiketahetanay sy ny zanakay ary ny bibinay ary mosesy nitaraina tamin'i jehovah ka nanao hoe ahoana no ataoko amin'ireto olona reto fa mila hitorabato ahy izy ary hoy jehovah tamin'ny mosesy mandosoa eo alohan'ny olona ary hitondray hiaraka aminao ny lohaolin'ny israely ary ny tehanao izay nikapohanao anely dia ento eny amin'ny tananao ka mandehana ary indro hijanona eo anatreo anao eo ambonin'ny arambato any oreba dia hikapoka ny arambato ianao ka isy rano ivoaka avy aminy hosotroin'ny olona dia nanao izany mosesy teo amasin'ny lohan'ny israely napikapoka amin'ny mosesy ny vatolampo tety jehovah dia nisy ranony mposesika nyvoaka avy taminy hosotroin'ny olona nahoany jehovah no napikapoka ny mosesy ny ranony ely sy ny vatolampy satria ilay tehan'ny mosesy dia tehan'ny fitsarana tehan'ny jugement nampiasainy io tehan'ny mosesy io rehefa nanovany rano raha jehovah tamin'ny ranony ely nampiasainy io tehan'ny mosesy io rehefa nanokatra ny ranomasina meny jehovah andehanany zanak'israely tamin'ny tany maina sy namonona ny egiptianina tao rehefa nakatony jehovah indray ny ranomasina mena avy eo nahoana no ilay tehan'ny mosesy no nampiasaina satria ny tehan'ny mosesy dia tehan'ny fitsarana tehan'ny jugement itsika tehan'ny fahefana ary tehan'ny lalàna dia rehefa nikapoka ny vatolampy tamin'ny tehan'ny mosesy dia inona no nitranga ilay vatolampy izay nolazainy ny baiboly teto hoe arambato dia endrika jesosy kristy hoy ny korintianina voalohany toko fahafolo andinin'ny fahefatra hoe ary izy rehetra nisotro ny fisotrom-panahy iray ihany fa nisotro tamin'ny vatolampy fanahy izay nanaraka azy izy ary kristy izany vatolampy izany ko satria ho taona voalohany io dia aloko ny fibebahana ho antsika ho tsika teo dia aloko jesosy kristy nokapohana noho ny otantsika io aloko ilay nofo no tafian'andriamanitra nanao ny famonjena nokapohana tamin'ny fitsaran'andriamanitra mba ahavovonjy azy anao aloko jesosy kristy izay nokapohana intsivy amin'ny 30 hoy ny isaia toko fa 3:15 hoe nitondra ny aretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fahoritsika kanjo isika kosa nanao azo nokapohana sy nasian'andriamanitra ary nampahoriana nefa izy dia voalefina noho ny fahadisoantsika sy nitorotoroina noho ny elontsika ny fampijalianana azahoantsika fihavanana ny namelezana azy ary ny diakapoka taminy no nahasitrana antsika tsy nanana ota izy kanefa dia nokapohana noho ny otantsika dia rehefa voakapoka izy dia nionony rano ny boiboky avy eo nitobatobaka sy niposaka ty amintsika izay mandray ny filazantsara dia ny fanahy masina izay ilay aloka sy tandindona hoy jesosy kristy ao amin'ny jaona toko fa 5:30 hoe izay mino ah dia tsy angetaheta intsony dia ao amin'ny jaona toko fa 7:18 dia hoy ny teny hoe izay mino ah dia isy onony rano velona miboiboika avy eo an-kibony araka ny voalaza ny soratra masina ary ny fanahy izay efa ho raisiny mino azy no nolazainy tamin'izany ilay isika miteny amin'ny fiteny tsy fantatra fenony fanahy masina ny teniny soratra masina lazaina eto satria rehefa fenony fanahy masina ny olona dia miteny amin'ny fiteny tsy fantatra daholo ary izany ny fandraisana ny fanahy masina rehetra ao amin'ny baiboly efa hitantsika tany aloha izany nokapohana izy mba handraisantsika n'izany famonjena filazantsara izany lasa tsy sakana nitsony ny ota eo anatrehanao satria nokapohana noho izany izy lasa vovonjy isika raha manaiky ateraka indray mandray ny teny fikasana
mahazo miditra sy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra, miditra ao amin'ny tena fitsaharana tsara lavitra, dia ny hevitra masina indrindra amin'ny alalan'ny fahafenoana ny fanahy masina. Nahoana ianao no tonga amin'izany? Satria vitan'i Jesosy Kristy ny famonjena, dia efa niverina teo amin'ny voninahiny izy, fenon'ny voninahiny izy amin'izao ary mpisorona be antsika izy. Ka amin'ny mahampisorona be azy dia maty indray mandeha ihany izy, natao fanatitra indray mandeha, dia nafaka ny ota rehetra eran'izao tontolo izao rehefa mandray ny filazantsara isika. Ny hoe indray mandeha tsy miverina dia tsy azonao averina amin'ny tsony izany fahafatesana sy fikapohana izany. Fahafatesana iray ihany no mpilanin'Andriamanitra ho an'ilay nofo izay nitafiny, dia Jesosy Kristy izany. Ka rehefa maty indray mandeha izy dia nikoriana avy eo ny fahatsarany rehetra, dia ilay fahasoavana izay tandindo n'ilay rano nivoaka tamin'ny vatolampy teo amin'ny Israely, aloko ny fahatsarany rehetra sy ny fahasoavany tosatosaka eo amin'ny fiainantsika izany. Ny fanahy masina no mikoriana sy mielo lalana eo amin'ny fiainantsika, mitaridalana antsika avy eo. Izay ilay aloka tamin'ny taona voalohany nivoahan'i Israely, aloko Jesosy Kristy no vonoana sy nokapohana, dia isika nandray ny filazantsara izany. Eno tsara amin'izay ary ny toyany. Rehefa tonga kosa ny taona farany fahaefapolo talohany idiran'ny zanak'Israely tao an-Kanana, dia nimonimonina tamin'ny Mosesy indray ny olona rehetra izay nangetaheta tamin'ny zanak'Israely ireo. Hoy indray ny teny ao amin'ny Nomeria toko faharoapolo andininy fahaenina hoe: ary nahoana no mitondra anay niakatra avy tany Egipta ianareo, ampiditra anay ho amin'ity tany ratsy ity, izay tsy misy voanjavatra na aviavy na voaloboka na amponga ben-danitra akory sady tsy misy rano sotroana? Dia niala teo anatrehan'ny fiangonana Mosesy sy Arona ho eo anoloan'ny varavaran'ny tranon'ilay fionana, ka niankohaka dia niseho tany ny voninahitr'i Jehovah. Ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe: alao ny tena ka vorinao sy Arona rahalahinao ny fiangonana, ary mitenena mivatolampy eo imasony, dia ampiboboika ny ranona izy, ary ampivoaka rano ho an'ny olona avy amin'ny vatolampy ianao, ka dia ampisotroanao ny fiangonana sy ny biby fiompy. Ny tena resahany eto rehefa mijeridika teny maro sika dia tsy ilay tehan'ny Mosesy tsony izay tehan'ny fitsarana, fa ny tehan'ny Arona. Ny tehan'ny Arona aloha rehefa jerentsika ny Nomeria toko fahafito ambin'ny folo dia nisy fimonomononana be teo amin'ny Israely momba ny fifidianana ny Arona ho mpisorona be. Dia nasain'i Jehovah nitondra tehana daholo ny londoan'ny mpisorona rehetra. Dia nisy amigdala naniry teo amin'ny tehan'ny Arona, na amande amin'ny teny frantsay. Hoy ny Nomeria toko fahafito ambin'ny folo andininy fahatelo amby roapolo hoe: ary noho ny ampitso dia niditra tao amin'ny tranon'ilay ny vavolombelona i Mosesy, ary indro fa nitsimoka ny tehan'ny Arona izay ho an'ny taranak'i Levy, dia nanaroka sy namony ka namoa amigdala. Ny amigdala na ny amande amin'ny teny frantsay dia ny voankazo maniry voalohany indrindra ao aorianan'ny ririnina, manamarina fa tapitra ny ririnina. Io dia mbola aloko Jesosy Kristy ihany, satria ny atao hoe tehana dia azo efa maty. Nahoana no azo efa maty ny mbola mitsimoka amigdala na amande ihany? Satria aloko Jesosy Kristy izay efa maty telo andro tao am-pasana io, kanefa dia natsanga ny herin'ny fitsanganany maty dia ny herin'ny fanahy masina izy. Aloko ny hoe ny fanahy masina irery ihany izay nanangana an'i Jesosy Kristy tamin'ny maty no afaka mamoaka antsika ao amin'ny dezerantsika, ny hevitra misy atsika. Io izany aloha no vahaolana tokana amin'ny hevitra izay lalovanao, na ny dezera izay lalovanao, ny tsy misy afa-tsy ny fahafenoana ny fanahy masina. Io indray dia aloko Jesosy Kristy izay efa eo amin'ny voninahiny. Dia miverina amin'ilay tenin'Andriamanitra teo sika, hoy Jehovah teo hoe: alao ny tena ka vorinao sy Arona rahalahinao ny fiangonana, ary mitenena mivatolampy eo masony, dia ampiboiboika ny ranona izy. Nahoana tamin'ny taona voalohany nandehanan'i Israely no nasaina ny kapoka ny vatolampy Mosesy, satria hoy isika indrika Jesosy Kristy izay nokapohana sy ny vonoana io mba tsy hokapohana fandronontsony izy. Tamin'ny Eksôdôsy toko fahafito ambin'ny folo andininy fahaenina, ilay taona voalohany izany, dia nasaina ny kapoka ny vatolampy. Ao amin'ny Baiboly Hebreo ny dikateny vatolampy dia hoe tsora,
izay midika hoe vato be. Fa tao amin'ny numeri toko faharoapolo andinin'ny fahafito sy ny fahavalo teo kosa izay taona farany talohan'ny nidirana tao an-kanàna dia sela indray no dika ny teny hoe vato lampy ao amin'ny baiboly hebreo izay midika hoe falaise na hoe talu antsana. Inona no hevitra ilay hoe talu na antsana? Mba ilazana fa efa eo amin'ny voninahin'i Jesosy Kristy ka tsy azoko ampoana intsony. Raha mbola mpanotintsika dia nikapohana noho ny otantsika Jesosy Kristy. Fa rehefa nibebaka isika ka nanaiky nandray ny filazantsara dia voavonjy isika. Tsy mini manota intsony efa eo amin'ny voninahin'i Jesosy Kristy eo amin'ny fiainantsika. Tsy kapoky ny fitsarana intsony no andrasantsika aminy mba hanadiovina antsika. Fa teneno izy, resao izy, mila feno ny fanahymasina miteny amin'ny fiteny tsy fantatrintsika satria efa nomena teny na nomena parola isika iresahantsika aminy miteny amin'ny fiteny tsy fantatrintsika dia voadio. Tsy tokony hidina ho antsika fandronintsony ho kapohana sy hovonoana eo amin'ny hazo fijaliana izy satria efa novonjena isika. Raha azonao tsara izany fampianarana izany dia tena nanao fahotana mahafaty mihitsy Mosesy teto. Inona ny fahotana mahafaty nataony Mosesy teto? Ndao vakina ny nomeri toko faharoapolo andinin'ny voalohany sy ny faraika ambin'ny folo. Dia novoriany Mosesy sy Arona teo anoloan'ny vato lampy ny fiangonana ka dia hoy izy: miaino ry mpiodina, moa amin'ity vato lampy ity va no ampivoahan'ny rano anareo? Ary Mosesy dia nanainga ny tanany ka nikapoka ny vato lampy indroa tamin'ny tehany, dia niboiboika be ny rano ka nisotro avokoa ny fiangonana sy ny biby fiompiny. Ny fahadisoana lehibe nataon'ny Mosesy teto dia tsy vitany hoe nikapohany indroa fotsiny ilay vato, fa ny fahadisoana lehibe mbola fanampiny dia tsy nitehan'ny Arona farafaharatsiny no nikapohany azy, fa ilay tehany izay tehan'ny fitsarana, tehan'ny fahefana, tehan'ny lalàna. Jesosy Kristy nefa teto dia efa niverina teo amin'ny voninahiny fa mbola nikapohany Mosesy indroa tamin'ny tehan'ny fitsarana. Mba tsy nivonoan'Andriamanitra ary izy tamin'io fotoana io, fa maivana ihany ny sazany raha ny fahadisoana nataony. Nahoana izy ny tsy maty? Satria fantatr' Jehovah fa tsy azony Mosesy ilay hevitra nikapohana an'ilay tehana, dia Andriamanitra tsy nijery ny andro ny tsy fahalalana. Fa na dia nitehan'ny Arona aza dia tsy azo nikapohana an'io satria animba ilay amandy izany izay endrik'i Jesosy Kristy efa eo amin'ny voninahiny io isika teo. Ary nibaikon'i Jehovah tamin'izy ro lahy dia hoe manatria eo amin'ilay vato na ilay talu dia nitenena. Na dia izany aza nefa, dia hoy ny teny hoe dia niboiboika be dia be ny rano ka nisotro avokoa ny fiangonana sy ny biby fiompiny. Ry havana malala, tsy ny fahadisoan'ny Mosesy akory no anakana ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tsy hiboiboika na anakana ny planin'Andriamanitra tsy ho tanteraka. Io no milaza fa na inona na inona fahadisoantsika mbola miboiboika foana ny fahasoavana ho an'ny olona rehetra. Na inona na inona tsy fahatanterahako na ny mpitarika dia mbola milatsaka ho an'ny olona rehetra foana ny famindrapoan'Andriamanitra. Hoy ny Hebreo toko faefatra andinin'ny faefatra ambin'ny folo hoe: koa satria isika manana mpisorona be lehibe izay lasa namaky ny lanitra, dia Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra, aoka isika hiazo na ilay efa nekentsika. Na inona na inona aloha izany trangana sy teo asiao misy eo aminao dia tazomy mafy ny famonjena, tazomy ny famonjena mba tsy ho anotahnao intsony ka hikapohanao indray an'i Jesosy Kristy amin'ny hazo ny fitsarana na amin'ny tehan'ny fitsarana. Fahadisoana lehibe ry havana malala ny miverina manota indray na miverina mini manota indray rehefa avy nandray ny fahalalana tsara ny famonjena isika. Hoy ny andinin'ny fahadimy ambin'ny folo amin'ilay Hebreo teo hoe: fa isika tsy manana mpisorona be izay tsy mahay miara mitondra ny fahalementsika, fa izay efa nalay mpanahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka antsika kanefa tsy nanana ota. Koa aoka isika anatina ny seza fiandriana ny fahasoavana amin'ny fahasahiana mba hahazahoantsika famindrapo sy hahitantsika fahasoavana ho famonjena amin'izay andro mahahory. Hitanao fa isaky miseho ny mahampisorona be an'i Jesosy Kristy dia miseho ny fahasoavana. Resy lahatra ny mahampisorona be an'i Jesosy Kristy isika ary tokony isaina ny fahasoavany sy ny famindrapony.
Na inona na inona tadiavintsika ho an'i Jesosy Kristy. Na inona na inona ilaintsika amin'ny asa fanompoana dia manatona amin'ny fahasahiana, mitenena dia minoa ny fahasoavana sy ny famindrapony dia ho tanteraka amintsika izany. Ny hafaran'i Mosesy dia ao amin'ny Nomery 20:12. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy sy Arona hoe, satria tsy nino ahy ianareo anamasina eo amasin'ny zanak'Israely, dia tsy hitondra izao fiangonana izao ho any amin'ny tany izay nomeko azy ianareo. Mampalahelo izany. Kanefa ny tena marina ry havana, ny tena marina dia izany ny tena sitrapon'Andriamanitra, fa acteur nanatanteraka ny planin'Andriamanitra izay tsy maintsy hitranga fotsiny Mosesy teto. Satria Mosesy dia aloka, lalàna, fa Jesosy Kristy no mpisorona be fahasoavana. Hoy ny Baiboly ao amin'ny Jaona 7:17 hoe, fa ny lalàna dia nomena tamin'ny alalan'i Mosesy, fa ny fahasoavana sy ny fahamarinana kosa dia tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Ny lalàna tsy afaka nitondra ny vahoakan'Andriamanitra ho any amin'ny tany nampanantenain'Andriamanitra na ny tany Kanana. Ny tany Kanana mantsy dia endrika Jerosalema vaovao. Fa Jesosy Kristy ihany sy ny fahasoavany no afaka hitondra ny olona any amin'ny tany Kanana, ilay aloko ny lanitra. Dia jereo ny tenin'i Jehovah hoe, satria tsy nino ahy ianareo anamasina ahy eo imasin'ny zanak'Israely, dia tsy hitondra izao fiangonana izao ho any amin'ny tany izay nomeko azy ianareo. Raha te hampiseho ny fahasoavan'i Jesosy Kristy eo amin'ny olona sika izany, hampiseho ny fahamasinany, dia tsy ny filazantsika hoe aza, aza manao an'ity, aza manao an'iry, lalàna no hahafantaran'ny olona fa masina Jesosy Kristy. Fa zarao aminy tena fahasoavan'Andriamanitra hitaridalana azy ho any amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Fa teto dia nilaza Jehovah hoe, tsy nanamasina teo amin'ny vahoakan'i Israely ianareo. Masina sy marina ny lalàna, kanefa tsy nahavita nanamasina sy nanamarina ny olon'Andriamanitra. Ny filazantsara ihany no afaka mahavita manamasina sy manamarina antsika. Ny filazantsara dia efa averintsika teto foana fa ao amin'ny asan'ny apôstoly 2:23 izay manao hoe, mibeba ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba hahazo famelana ny helokareo, ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Ateraky ny rano sy ny fanahy ho Jesosy Kristy ao amin'ny Jaona 3:5 hoe, raha misy olona tsy ateraky ny rano sy ny fanahy dia tsy mahazo miditra ny fanjakan'Andriamanitra izy. Ny ateraky ny rano dia ny atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy rehefa avy nibebaka, ary ny ateraky ny fanahy dia mandray ny fanomezana dia ny fanahy masina araka ny filazantsara teo. Io ihany no manamasina sy manamarina antsika. Hoy ny Korintianina 6:4-4 hoe, ary efa mba toy izany ihany ny sasany aminareo, saingy efa voasasa ianareo, efa no hamasinina ianareo, efa no hamarinina ianareo tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sy tamin'ny fanahin'Andriamanitra. Ny fanasana tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia ny batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, arak'ilay teny teo hoe, aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba hahazo famelana ny helokareo. Ary ny nanamarinana sy ny nanamasinana antsika dia ny fanahin'Andriamanitra na ny fanahy masina. Izany no atao hoe fahasoavana. Tsy mendrika an'izany tsika, kanefa raha mety ianao dia afaka nisitraka an'izany. Rehefa ny fahasoavana no tonga ao amin'ny olona dia mora aminy mandray ny fahamasinana sy ny fahamarinan'i Jesosy Kristy. Ny tiany Jehovah lazaina teto dia hoe, raha niteny tamin'ny vatolampy ianareo dia nanamasina. Isaky ny miresaka ny fahatsarany sy ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tsika dia miresaka ny mahampisorona be azy, miresaka ny fahatsarany sy ny fahamasinany ny teny. Jesosy Kristy no mpisorona be antsika hoy ny Hebreo. Ka na inona na inona mahazo anao androany, mitenena misorona be. Andao anatin'azy amin'ny fahasahiana dia hiteny aminy ianao. Hoy ny Hebreo 4:14 hoe, ko satria isika manana mpisorona be lehibe izay lasa namaky ny lanitra, dia Jesosy zanak'Andriamanitra, aoka isika hiazo na ilay efa neketsika. Ko aoka isika anatona ny seza fiandriana ny fahasoavany amin'ny fahasahiana mba azahoantsika famindrapo sy ahitantsika fahasoavana ho famonjena amin'izay andro mahavory.
te anome anao ilay rano miboiboika mandrakizay izy rano tsy mety ritra mandrakizay I Jesosy asikaleba no nitondra ny vahoakan'Andriamanitra tany amin'ny tanina mpanantenaina fa tsy Mosesy nahoana nahoana ny Jesosy asikaleba satria Jesosy asikaleba irery teo amin'ny zanak'Israely no nilaza tsara ny tany rehefa nasaina ny safitany ny roambin'ny folo lahy Jesosy asikaleba no ilay nivesatra ilay sampambolopoka lehibe tsy zakan'ny olona iray ka nilaza tamin'ny finoana ny fahatsaran'ny tany hoy ny nomery toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahatelo amby roapolo hoe dia nankany amin'ny loasa esikeola izy ka nanapaka sampambolopoka teo izay nisy sampahony iray ihany ary nolanjaindreo lahy tamin'ny azo izany azonao sary an-tsaina ve izany hoe grapina voaloboka anankiray olona roa vao mahavita milanja azy amin'ny bao endriky ny fahasoavana izay hidirana n'ilay tanina mpanantenainy izany ho tokoa mantsy jesosy kristy ao amin'ny jaona toko fahadimy ambin'ny folo andininy voalohany hoe izaho ny tena voaloboka ary ny raiko ny mpanamboatra tomoerampiko ary izaho aminareo tahaka ny sampany tsy mahay mamoa azy dia izany koa ianareo raha tsy miray amiko izany voaloboka ianareo ny sampany izay miray amiko ary izaho aminy dia mamoa be izy fa raha misaraka amiko kosa ianareo tsy mahay manao na inona na inona raha misy tsy miray amiko dia ariana eny velany tahaka ny sampany izy ka malazo ary angonina izy ka ho atsipy anaty afo dia ho mahay raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao izay tianareo na inona na inona fa ho tonga aminareo izany fahasoavana izany josoa dia aloko ny finoana izay nitondra ny voaloboka aloko jesosy kristy hidirana amin'ny tanina mpanantenaina dia nitany kanana ho an'israely izany izay aloko jerosalema vaovao hidirantsika amin'ny tena fitsaharana tsara lavitra dia ny batisa ny fanahy masina izany rehefa niresaka ny tena fitsaharana ny mpanoratry ny hebreo ao amin'ny hebreo toko fahefatra dia hoy izy ao amin'ny andininy vavaly hoe fa raha josoa no nomena azy fitsaharana dia tsy mba ho nilaza andro hafa izy tao arinan'izany ko dia mbola misy sabata fitsaharana ho an'ny olona masina nahoana ny josoa nolazain'ny hebreo eto fa nanome azy fitsaharana dia satria josoa ilay nitondra n'ilay voaloboka izay aloko jesosy kristy hoy isika rehefa tena mandray ny filazantsara marina tokoa mantsy isika dia nisotro ilay tena voaloboka ka dia homany ny fahafenoany ny batisan'ny fanahy masina avan'izany voaloboka izany rehefa nilatsaka ny fanahy masina ao amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa andininy faefatra dia feno an'izany fitsaharana va amin'ny batisan'ny fanahy masina izany ro mpianatra roapolo amin'nyzato dia samy feno ny fanahy masina izy rehetra ka dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka ny nampitenena ny fanahy masina azy ny baiboly nirotsaka teo ilay onin'ny rano ny boiboky ho an'izay mino n' jesosy kristy io ilay ranon'ilay voaloboka mitondra ny tena fitsaharana tsara lavitra dia hoy ny sasany ao amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo hoe leo ny divay mamy ireo izay midika hoe mamy ny divay ireo satria niteny tamin'ny fiteny tsy fantatra izy rehetra niteny tamin'ny fiteny tsy fantatra niteny amin'ilay vato selahy fa tsy nikapoka azy intsony ny tena marina dia mamy ny divay amin'ny tena voaloboka mitondra fitsaharana izy dia io fahamamona amin'ny teny ny fiteny tsy fantatra io foana no miverina isaky mitory filazantsara ny apôstôly teo amin'ireo olona tao samaria ray tanàna rehefa nilatsaka ny fanahy masina ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fahavalo andininy fahafito ambin'ny folo tamin'ny jentilisa voalohany dia ry kornelio mianakavy ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fahafolo andininy fahaenina amby efapolo nandre azy rehetra niteny tamin'ny fiteny tsy fantatra sy nankalaza n'andriamanitra ny apôstôly tamin'ny mpianatry jaona mpanao batisa roa mbe folo lahy ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fasivy ambe folo andininy fahaenina niteny tamin'ny fiteny tsy fantatra izy sady naminany riavana malala mbola io ihany no miverina amin'ny olona rehetra raha mbola mandray ny filazantsara marina izy ary mbola miverina amiko sy aminao izay manaiky mandray an'izany filazantsara izany mbola misy ny sabata fitsaharana ho an'ny olona masina hoy ny baiboly teo izay sabata tsara lavitra ho aso anao tsy mila miandry andro anankiray intsony ianao fa isak'izay matsiaro dia afaka anana fitsaharana
amin'ny famamonin'ny divay mibatisan'ny fanahy masina na andro inona na andro inona na impiry na impiry isan'andro zany dia hoy ny andinin'ny fahafito hoe dia nametra andro anankiray indray izy na dia efa ela toy izany aza milaza ny ao amin'ny davida hoe tsy sabata ny teneniny teo hoe andro fahafito fa anio araka ny voalaza teo hoe anio raha iain'ny feony ianareo aza manamafy ny fonareo anio ry havana raisy eo amin'ny fiainanao zany famonjena lehibe zany fa tena ho avy jesosy kristy tonga eo amin'ny ora farany tsika izao aza mipetraka amin'ny toerana manalasalana ny toerana tsy azo antoka tsy ara baiboly fa tsy manana fotoana ela intsony ny fiangonana ny mandrakizay tsy ary fotoana ry havana tsy hai miliara taona fa ny mandrakizay dia mandrakizay tsy manam-pahataperana izao fotoana izao ny sampanan-dalana mamaritra ny mandrakizay raha mety ianao meteza ho isan'ny olo-masina izay hiaranjaka amin'i jesosy kristy arivo taona eto aloha ary hiaranjaka amin'ny mandrakizay mandrakizay avy eo zahay dia tsy tapaka mitory an'izany filazantsara izany foana mandra-pahatonga an'i jesosy kristy raha manana fikasana te hanampy anay ianao dia ireo ny larana finday misaotra anao sahady amin'ny fanampiana izay entinao jesosy kristy any ameniny banga sy ampitombo amin'izany tsy manam-pahataperana izay indray ny fotoanantsika androany aza vela izy asakana anao tsy andray ny filazantsara ary aza vela izy anakana anao tsy ahita ny fandaharana manaraka indray veloma tompoko.